Salanitra e! Salanitra e! Salanitra vahoaka jiaby! Akory ala e! Marc Tatandraza ihany ty! Marc Tatandraza ihany ty! Akory aby tsika vahoaka malagasy jiaby! Zaho androany manao video. Akory Luc Zokibe Luc Hervé! Tonga eto zaho hanao video. Ny antony anaovako video androany an, noho ny fahatezerako, noho ny alaheloko, noho ny fahatezerako tafahoatra loatra, noho ny fahatezerako tafahoatra loatra aminareo izay mitsangana ho fahavalon'ny olona tohanako, anareo izay mitsangana ho fahavalon'ny olona tohanako. Anareo ze manenjika an'i Andry Rajoelina, anareo ze manenjika an'i Andry Rajoelina, ze manana programa hitory an'i Andry Rajoelina, hanakana anazy tsy hilatsaka filoham-pirenena. Marc Tatandraza ty, Remenabila niova fo raha tsy hainao zany. Remenabila niova fo ty. Mampitandrina anareo aho an. Mampitandrina anareo aho an. Mampitandrina anareo aho an! Anareo izay mitsangana ho fahavalon'ny olona tohanako an! Anareo izay mitsangana ho fahavalon'ny olona tohanako an! Anareo izay mikonokono hametraka fitoriana eny amin'ny hcc, izay mikonokono hametraka fitoriana eny amin'ny hcc, izay hanakana ny firotsahan'i Andry Rajoelina ho filoham-pirenena malagasy. Ty, ty, ty izy ty! Ty, ty, ty izy ty! Ty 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 izy ty! Mampitandrina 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 anao aho an! Mampitandrina anao aho! Hifanapotika tsika! Hifanapotika tsika! Ho hitanao zany Remenabila niova fo zany! Ho hitanao Remenabila niova fo zany! Hifankahita tsika! Hifankahita! A samby gasy tsika! Samby zanaka malagasy! Zaho teraka malagasy, anao koa teraka malagasy! Anareo zay sompatra, anareo zay sompatra, amingana an'i Andry Rajoelina, hisakana ny firo, ny firotsahan'i Andry Rajoelina ho filoham-pirenena, anareo zay manakana an'i Andry Rajoelina, ty izy ty, ty izy ty, hifanapotika tsika, hifanapotika tsika, raha mbola samby zanaka malagasy tsika jiaby, tsy misy mivoaka velona eo tsika androany. Tsy misy mivoaka velona eo tsika jiaby. Tsy mahafaly anareo vahoaka jiaby fa fa resy lahatra amin'ny Andry Rajoely io zany. Tsy hitanareo vahoaka jiaby fa resy lahatra amin'ny Andry Rajoely. Tsy hitanareo ireo vahoaka jiaby manerana ny nosy fa efa miandrandra ny fahatongavan'i Andry Rajoely. Efa fantatsinareo satana devoly izay zavatra izay de tonga nareo hanakana an'i Andry Rajoely. Ho sakananareo ny fira ny firotsahan'i Andry Rajoely ho filoham-pirenena. Mbola tsy izy koa zaho enjehinareo. Mbola hagnenjika ny olona tohana koa nareo. Andeha hitory an'i Andry Rajoely, miomàna, hifankahita tsika. Miomàna fa hifankahita tsika. Ty izy ty, hifankahita tsara tsika, ty miandry anareo ty. Miandry anareo tsara ty. Hein? Ty, misy tapa-vozo karaha an'igny mihitsy. Hitanao, ataoko letakoho. Hein? Karaha mandeta akoho mihitsy za mandeta anareo. Hitanao ty, karaha za mandeta akoho. Hein? Atao karaha an'igny mihitsy. Hitanao, io tsy laitsy ty. Sao de ataonao ho didiana kosa fa jereo ty fa tsy laitsy. Hein? Jereo hein. Tsy raha laitsy zao. Anao koa tratrin'ity. Tratran'ity ianao. Mahita an'i Jakoba tsara anao. Hein? Anareo jiaby mpagnenjika an'i Andry Rajoely reo. Zay mikonokona andeha hitory eny amin'ny HCC. Anareo zay handatsaka fitoriana eo amin'ny HCC. Miomàna tsara fa raha afaka tratra tsika. Miomàna tsara raha afaka tratra tsika. Fa ty miandry anareo ty. Hein? Mbola tsy izy koa zany zaho nenjehinareo. Mbola tsy izy koa zany nenjehinareo, nandatsahanareo mandat d'arrêt, avis de recherche maro samihafa, nipotehinareo ny fiainako a, mbola afindranareo amle olo hanavotsy firenena koa. Satria efa hainareo tsara fa i Andry Rajoely raha lany filoham-pirenena hanohana an'i Marc Tatandraza tsara satria zay sy Andry Rajoely mpikamarady. Mpinamana karaha an'igny zay sy Andry Rajoely, mpinamana karaha an'igny zay roa, mpinamana karaha an'igny. Efa hitanareo sahady zany fa ho lany le olo tohanako, de avy nareo zany boaka any andeha hisopatra, avy nareo andeha hitory, hametraka fitoriana an'i Andry Rajoely, amizay tsy nilatsaka filoham-pirenena, ty miandry anareo ty, ataovy hitako nareo nanatsy fitoriana teny igny ma, tsy maintsy tadiaviko nareo jiaby. Tadiaviko nareo nametraka fitoriana reny. Hifankahita tsara tsika. Ha! Ty miandry anareo ty. Miaraka amin'ny elemako retraretra. Ataonao firy ma elemako eto Madagasikara? Tako mandeha tapitrisa tapitrisa ny elemako. Ha? Anareo zay adversera andeha hitory an'i Andry Rajoelina. Anareo hitady hamono an'i Andry Rajoelina. Hitady hamingana an'i Andry Rajoelina. Hanapotika. Dia miomàna tsara nareo. Tsy misy mivoaka velo. Raha tratrako, ty miandry anareo tsara ty. Ha? Ty miandry anareo. Misy tapa-doha karaha an'iny mihitsy. Ha? Misy raha hita pa! Ta karaha an'iny. Pa! Ha? Pa! Ty miandry anareo ty. Ty. Misy raiky maty nareo vao afaka adalanareo. Afaka adalanareo raha misy maty raiky nareo. Ha? Zao hitanareo romotra, romotra satria efa malahelo aho, efa malahelo tamin'ny fanenjehanareo ahy. Efa nampalahelo ahy ihany ny fanenjehanareo ahy hatramin'izay. Nanenjehan'ny chef district-n'i Soanierana-Ivongo iny, namotehana ny fiainako, namotehana an'ireo olona niaraka amiko ireo, namotehan'ireo distrika tany Bekily, namotehan'i Rajao, Hery Rajao voalavo. Rajao voalavo! Voalavo! Ataovy tonga any aminao agny zay! Voalavo! Miomàna tsara anao! Anao foana ambadiky fikotrokotrohana aby io! Anao foana mody magnirakiraka olo aby regny karamakaramanao aby olo regny hanapotika an'le olo tohanako! Politika voalavo io! Politika voalavonao io! Tratrako! Ty miamby anareo ty! Ty! Miambina anareo tsara ty! An! Ty Remenabila zao raha tsy hainao. Ty katra! Ty katra! Ty katra! Ty katra! Ty Remenabila! Ty! Ty Remenabila zao ty! An! Sao de enao mieritreritra hoe apostoly mpitory filazantsara. Efa avy nanao dahalo zao vao nanao apostoly hitanao io. Remenabila aho teo aloha. Dahalo! Dahalo Remenabila aho zay vao lasa mpivavaka. Ka hitan'i Remenabila moa anao io? Ampahitako an'i Remenabila anao. An? Tsy ataoko mahita an'i Jakoba koa fa ataoko mahita an'i Remenabila. Izaho Remenabila io raha tsy hainareo izay. Ty! Efa nitadiaviny fampitadiavana teto Madagasikara, omena 100 tapitrisa izay mahita Remenabila. Ia nahita ia? An? Hoe atao avis de recherche tatandraza tadiavina eraky Madagasikara. Ia nahita ia? An? Miandry anareo ty. Zao olo tohanako ndray lasa soparinareo, olo hanavotsay ndray lasa ho gadrainareo, mbola tsy izy koa za fa nenjehinareo, mbola tsy izy koa za fa nitorianareo, mbola tsy izy koa za fa nitadiavina ataonareo vide recherche, nipotehinareo fiainako, mbola ho potehinareo koa le olo tohanako an! Ho potehinareo koa le olo tohanako, miomàna nareo zalahy, fankatiavy tsara tsika samy zanaka malagasy tsika, fankatiavy tsara tsika samy zanaka malagasy io an! Mbola tsy afa-po koa nareo am fanapotehanareo anay. Mbola ho potehinareo koa le olo tohanako koa an! Ary nareo te hamotipotika anay tanora mihitsy nareo. Hitako anie mpianatry ny université reo e! Potehinareo mihitsy ny ho avin'ny mpianatry ny université. Ary rehefa zavatra momba anay tanora, tena tsy asianareo dikany nareo antsy reto. Nareo olo antsy fa ho maty rapitso reo. Nareo koa nefa miandry lavaka e! Anareo fa ho maty. Efa miandry fasana nareo reo. Avelao zay tanora, aza somparina ohatran'io ny hoavinay tanora. Aza simbaina, io niakaran'ny mpianatra tamin'ny 72 io, raha ataonareo antsy karan'io. Somparinareo karan'io zahay tanora an! Mbola tsy afa-po koa nareo amin'ny fanapotehanareo anay zao, zao zahay lasa tsy mianatra tsony, lasa tsy mangalaky baka, tapaka aby ny baka amizao, ho lasa taona fotsy ny taona amin'ity taona ty. Migrevy ny mpampianatra. Anareo mpanao politika voalavo ihany ny ambadik'izao rehetra rehetra izao. Manapotiky ny hoavinay tanora nareo. Nenjehinareo zay tany Soanierana-Ivongo, nenjehinareo zay tany Bekily tany Toliara, enjehinareo zay tany Majunga. Mbola tsy afa-po ihany nareo. Iny koa le olo tohanako koa zao enjehinareo koa. Enjehinareo koa i Hery Rajo i Andry Rajoelina amizao. Satria efa hainareo fa tsy maintsy ho lany i Andry Rajoelina. Hainareo fa androany premier aogositra dia feno olona hipoka ao Mahamasina amintsika miresaka hitanao io. Feno olo hipoka. Dia io mampialogna anareo io. Nosakananareo ny fivoriana nataon'i Andry Rajoelina. Nitory tany Majunga Andry Rajoelina sakananareo. Manao fitetezam-paritra Andry Rajoelina sakananareo. Efa hainareo fa tsy ho lany nareo dia izao raha ataonareo, torianareo Andry Rajoelina ametrahana fitoriana eny amin'ny HCC. Ty izy ty! Anareo mpisofasofa tsy an'i Andry Rajoelina io e! Anareo mpisompatsy an'i Andry Rajoely io e! Anareo mpanenjika an'i Andry Rajoely io e! Anareo mpanaratsiratsy an'i Andry Rajoely io e! Miomàna fa misy raiky tratrako nareo! Misy raiky tratrako nareo! Ty miambigna anareo ty! Tonga de tapaka raha n'igny tendanao io! Ataoko letakoho karaha n'igny! Zao re menabila ao raha tsy hainao zay! An! Ty re menabila zao! Misy raiky tsara fa tena paty tena miandry anareo ty! Tao mifankahita eo tsika moa. Atsika samby eto Madagascar ihany. Samby eto am firenena ty tsika. Mbola ho hitako eo nareo mpagnenjikenjika an'i Andry Rajoely aby reo. Anareo zay manana saisaindratsy hanafingafingana an'i Andry. Samy mafia tsika. Samy mafia. Samby dahalo. Anareo koa milaza dahalo. Zao re menabila. Hein? Anao milaza dahalo fa zao lehiben'ny dahalo eto am firenena. Atao tratrako nareo. Davidradrak moa ty miandry anareo ty mesobe ty maromaro ty mesobe ty amiko ato mbola misy peignoir lava be karaha peignoir ninja koa ao miamby anareo aby io fa hifankahita tsika zao le ex militaire terreur d'elite raha tsy hainao zany kalachnikov zao tompony an pistolet neuf neuf 36 zao tompony raha jiaby na basy ino na basy ino haitsika zany ka miomàna tsara nareo fa miandry anareo ty zay Zay ty video ty. Salanitra tsika vahoaka malagasy jiaby. De manao veloma anareo a. Misaotra anareo naheno ty video hatrany farany. Mankasitraka.